Manatitra ny araba tomboky lasy tomboky vavy tonga soa indray atao anatin'ny fampalalambavao amin'izao alina izao ankasitrahako sady ianao tsy saraka aminay hatramin'ny farany ny ako ny etsiky ny mpampianatra no hoentsika manokatra ny fotoana amin'ity alina ity ao anatin'ny dingan'ny fampiresahana ho fahamahana ny olan'izy ireo ny mpampianatra mpiasa-panjakana amin'izao fotoana izao raha ny nambarany ny solotenandreo mpampianatra avy eo anivon'ny etsika tanimbarinandrina ny prime ministre moa no efa mandray an-tanana ny fahamahana ny fitakiana ataon'ireo mpampianatra amin'izao fotoana izao ny laza kosa reto farany fa vantany vao mahazo valy mahafapo mahakasika izany fitakiana izany dia hiverina avy hatrany andray ny asany ireo mpampianatra manao fitokonana manerana ny nosy tompotena sara no mitondra ny fanazavana amin'izao fotoana izao zany moa dia eo amin'ny fifampiresahana amin'ny primature mihitsy zahay rehefa sarotra namana azy teto anivon'ny ministeran'ny éducation nationale izay ny teny izy efa miplafonina izy amin'ny adihevitra rehetra dia eny amin'ny primature zany zao ny adihevitra miroso ny adihevitra satria hatramin'ny latsinainy io adihevitra io zany nandeha hatramin'izao aloha zany dia miandry zahay io satria raha araka ny resaka zareo dia isy zavatra ifampiatsoana atoato atao anaty fotoana fohy fa mandeha ny fifampiresahana rehetra hahatongavana any amin'ny famahana zao olona metoko zay fa rehefa izay rehetrarehetra izay fitakiana mpampianatra zay ny tafavoaka araka izay ny eritreretana azy dia mbola blokiray foana izay mpampianatra verina manohy ny asanay hahatanteraka an'izay tokony eritreretinay saingy apetraka etona foana fa any aminareo fanjakana ny antoko izany rehetrarehetra izany saika isan'andro moa no isiny dingan'ny fifampiresahana eo amin'ny tompona ndraiky mpanjakana sy ny solotenandreo mpampianatra izay manao fitokonana saingy hatramin'izao mbola tsy hita taratra ny fivahana izany olana izany na dia efa nisy aza ny dingana narosiny teo anivo ny fitondram-panjakana tamin'ny alalan'ny ministera ny fanabeazam-pirenena sy ny prime ministre ao anatin'izay etsika ataon'ny mpampianatra izay moa dia mifantatra fa misy amin'ireo mpampianatra izay mikasa hanohy ny fampianarana any amin'ny faritra sasany no hiaran'ny fandrahoana nataon'ireo mpampianatra izay manao ny fihetsiketsehana araka ny fanazavana hatrany farariny sy itsy ny fitakiana ataon'ny syndicat sy ny mpampianatra ho ny maître Willy Rasolonjatovo tsy tokony asiana tombosiala ny fahamahana ny etaeta sy ny fitakiana ataon'ireo syndicat samihafa izay tokony ho jeren'ny fanjakana akaiky mba hametrahana ny fitoniana eto amin'ny tany sy ny firenena fanampanazavana tsy tokony asiana tombosiala ny famalina ny fitakian'ny syndicat isan'ny tokony hojerena akaiky ny an'ireo mpampianatra hoy ny maître Willy Rasolonjatovo fitakiana syndikaly dia amiko dia hatramin'izay izy io satria tenako zao niarareo syndicat rehetrarehetra ireo hatramin'izay zany na ny domaine na ny douane na ny trésor ny aéromat tsy ndretrarehetra zany aran'izy ireo ka fantako hoe ny alahelo sy ny fitakian'ireo ireo indrindra feto mpampianatra eto ka za manao hoe tokony tsy asiana tombosiala le vahoaka indrindraindrindra fa hoe le fonctionnaire satria raha diplôme mitovy ihany tokoa ve maninona tsany atao ambony karama ireo atao ambanimbany fa atao mitovy dodolo rehetrarehetra ka izay zavatra zay nefa ny tsy anjaran'ireo syndicaliste reo mametraka azy sy mamanala n'le hoe olana fa ny fanjakana ny tokony anatanteraka an'le izy dia fanjakana manao hoe ataoko zavatra mba tsy hampitaraina reto voaka reto ataoko zavatra mba tsy hampitaraina reto fonctionnaire reto satria zavatra ray tokoa arary sy tsy fangatany zao ataontsika hoe mijaly mpianatra satria mety isy année blanche maro zany fa tsy azo mihina tsiny koa le mpampianatra satria mba mafy ny mahazo anazy ngamba fatsika irentsika matetika dia isan'andro mihitsy hoe ny any ambanivohitra any rehefa maka ny bon de caisse zao avy any ambanivohitra any misy manafika misy maty mihitsy ary tafendala ka mba rehetrarehetra zany le olon'izy ireo hoe zao ny tokony hahatsara an-tsainan'ny mpianatra dia zao koa mahatsara ny mpampianatra dia milamina izy rehefa apetaka nambarany tanora mandray andraikitra kosa fa tsy amin'izao vanim-potoana no manana ny fifidianana izao no tokony hanaovanareo karazana fitakiana samy hafa ireo ka io gouvernement io nge tsy amaolany fa mahany fifidianana zay na tongavan'ireo gouvernement ireo fa misy ministre vitsivitsy ao amahany problème amin'ny parti any tsiraray avy zay ny zava-misy eto zany zao fa raha hoe tady vahaolana hoe andeha ampidina ny carburant alama ny fitakiana syndikaly tsy ho tonga amin'izany any problème antsika fifidianana zao ny problème antsika amin'izao miteny zao eo amin'ny pejiny politika tapitra ny fihetsiketsehana natao ho teny amin'ny kianjany 13 Mey izay notarihan'ireo solomamboaka 17 ho tany am-Piandohana lasa miendrika fanonganam-panjakana ny tolona raha mbola tohizana ho ny avy eo anivo ny parlementaire tim atao aoriana ny fitsangana ny gouvernemanta ny maromaritra iraisana na izany aza dia manohy ny fitakiana
miaraka amin'ireo syndika ihany nisy olomam-bahoaka araka ny fanazavana azo hatrany nilaza ary nanamafy nefa ankilany ny avy eo anivon'ny GRAC na ny Grand Rassemblement des associations pour les changements fa tsy mbola vita ny tolona satria tsy mbola tanteraka ny fanovana izay nampanantenaina sy nandrandray ny vahoaka malagasy mitoy ny tolona ary amafy raha ny nambaran'izy ireo sady hoentina ihany koa manohatra ny fifidianana izay kasaina atao amboletra amin'ity taona ity fanampanazavana. Député izay nitarika niala fa ny tolom-bahoaka dia mitoy indray tsy mety ny anovana fifidianana amin'ny 7 novembre satria voalohany aloha saison de pluie io faharoa manaraka an'izay mbola mikorontana ny firenena ny syndicat mbola tsy tonga amin'ny tanjona amin'ny tanjona zay kendreny dia ny fanovana ny asa-panjakana mikorontana zavatra misy eto amin'ny firenena zany mbola tsy mandeha amin'izay loana ary ny fitakim-bahoaka mazava tsara fa dia ny fialany hela jaonary mampianina filohan'ny repoblika sy ny mpiaradia amin'ny rehetrarehetra ao anatin'ny fitondrana satria rehefa somary niparitaka ny député dia niteny amin'ny télésumé zany dia ny ray feo fa ny tolona dia niovainy anarana tsy tolona zay ho an'ny député telo amin'ny fitopolo tsony fa niovaina hoe mouvement populaire pour les changements tolom-bahoaka zany izy manomboka eto ny vahoaka zany tompony ary ny vahoaka zany no zay mitaky ny fanovana no mitaky fanovana hatrany fotony manomboka any amin'ny rafitra farany ambany ka hatrany amin'ny farany ambony rafitra farany ambony ka hatrany amin'ny farany ambany fa tsy tokony hisy ho candidat ho filoham-pirenena na ihany koa heritreritra hanohana candidat ireo izay nanao soni tamin'ny fifanarahany hetsika ACFI sy ny ADN namany manala tena ireo izay mieritreritra ny andray anjara amin'ny fifidianana izay kasaina atao amin'ity taona ity raha ny noamafisy ny ACFI hisy ihany koa ny diabe raisam-patra ho tanterahana ho fanoherana ny fanatanterahana ny fifidianana tsy hialoava ampandaminana fanampanazavana. Mazava ny foto-kevitra ny joroany hetsika ACFI dia ny fanatanterahana ny fanorenana ifotony mialoha ny fifidianana nanamafy izany foto-kevitra izany ny fifanaovantsony nisy teo amin'ny mpikambany ACFI sy ny ADN dia ny fanakanana ny fifidianana izay kasaina ho tanterahana amin'ity taona ity miroso hatrany ny fifampitiniana ho fametrahana ny paikady hanatanterahana ny fanorenana ifotony araka izany dia nilaza ny mpandrindra nasionaly ny ACFI Petra Kotoniaina fa namany manala tena ireo olona izay manohana izany fifidianana izany ary mikasa ny hanohana candidat ihany koa misy olona efa fantatrareo nilaza fa mpikambana amin'ny ACFI niaraka nanao sonia tamin'ny ACFI sy ny ADN teny Andohalo kanefa izy nilatsaka filohan'ny repoblika ka zava-dehibe aminay ty zavatra natao ty ny ACFI sy ny ADN dia mazava tsara hoe tsy mety ny anaovana ny fifidianana fa tsy maintsy miroso amin'ny fanorenana fotony aloha ka lazainay eto androany zany fa Andriamatoa maire Belgique izay namana nanao sonia teny Andohalo nefa nilatsaka ho vidiana filohan'ny repoblika dia manala ny tegna zany tsy ho atao anatin'ny ACFI isony ary raha na mbola misy namana hanao an'izay ny latsaka candidat izy na manohana candidat dia tsy ekena satria sahala hoe olona tsy matoky zany ny zavatra zay atao. Tapaka nandritry ny fivorimbe izay no tanterahana nanomboka ny asabotsy teo fa hisy ny diabe isam-paritra hoentina manohatra ny fifidianana. Ny hetsika moa zany dia ho atomboka tsy dia ho ela angamba anatin'ny 10 andro eo fa ny manana hetsika zany moa anao diabe eto Antananarivo ny entsonany vahoaka rehetrarehetra tsy dia moramora loatra zay mbola eo daholo ny fikenkenenana sy ny taratasy isan-karazany fa na izany naty zany ao anatin'ny 10 andro zay zany efa mieritreritra ny anao an'izay diabe zay ny anombohana an'io diabe io moa zany eto Antananarivo fa izy io isandrahaka manerana ny région sy ny distrika rehetrarehetra manerana ny Madagasikara hanaporofona zany hoe tsy mety ny anaovana fifidianana raha ny amin'izao fotoan'izao aloha satria ireo ny antony moa ireo crise rehetrarehetra niseho teto amin'ny firenena nanomboka tamin'ny 72 91 2002 2009 tsy nisy voava tamina resaka fifidianana fa vao mainka niteraka crise ka izay no hitsangananay amin'izao fotoan'izao hoe andao aloha hiaraka anarina n'ity firenena ity sika vahoaka malagasy rehefa avy eo amin'izay tsika miara-mifidy zay olona mety ho fandaritsika fa aharina n'ity firenena ity.
fa eo amin'izay fanehoan-kevitra momba ny fiainam-pirenena izay hatrany ilaina ny fanarenana ifotony saingy ny fisiany tetezamita lavabe no tsy tokony hisy eto amin'ny firenena intsony ka aleo aloha aroso ny fifidianana raha ny nambara ny maître Willy Rasolonjatovo omena fotoana voafetra ny filoham-pirenena izay olany amin'ny fifidianana ho avy eo izay tsy maintsy anatanteraka ny fanarenana ifotony raha ny fanazavany. Eto amin'ny firenena dia mazava loatra fa misy zavatra mifanaraka sy tsy mifanaraka amin'izao fotoana izao ary misy manao ataotao foana izy. Zavatra marina aloha zany dia fantatra hoe ny fifidianana dia tsy maintsy ilaina izy zavatra ia naroviana fa la fifidianana fotsiny hoe hotereko masika toy voalobo zaza dia ohatrany tsy mety ilay izy satria tsy mahafaka mihitsy zany le hoe crise verimberina foana raha ohatra zavatra fantatra hoe tsy ekeny be sy maro anisan'ny zavatra anankiray koa hoe everina hoe tsy ho tanteraka amin'ny tokony izy satria tsy fanarahana ka eo zany dia apetako zany fametana izy dia hoe ilaina le fanarenana fotony fa aleo vita kosa aloha ny fifidianana dia zay vao atolota zay président lany vaovao eo mena valy volana izy dia hery-taona hoe tsy maintsy vitainao ty zavatra ao anatin'izao fotoana sasan'izao zao tahaka an'izay koa zany le code électoral zay mbola tsy mipetraka tsara amin'izao fotoana zao tokony atao koa io zavatra io satria tsy mety raha ohatra hoe code électoral efa naloha tsy mety ny ihany mpilevireny tsy maintsy anaovana izy zany rehetrehitra zany zao ahafahantsika mieritreritra hoe tokony amboarina zany le fifidianana amin'izay fotoana izay kanefa kosa le fifidianana hoe ho lava be hoe vao atao tsy mety koa satria manjary ohatra ny fotofotsy fiainan'ilay vahoaka fa tsy mipetraka amin'ny tokony izy. Eo amin'ny fiomanana amin'ny fifidianana midika ho tahotra ny fanaovana fampelezan-kevitra mialohan'ny fotoana ho ny filoham-panorona ny antoko politika ve na ny malagasy sasy vonona tokony ho jerena akaiky ihany ny mahakasika izay raha ny nambarana dia tsy voafatra ao anatin'ny lalàna azy milaza ny tsy maintsy hanolotra kandida ho filoham-pirenena moa ny SMV raha toho ka tsy hisy ny kandida afaka mitondra ny vinam-piarahamonina izay natotra izy ireo ho fanomezana tombontsoa ho an'ny fokon'olona eny ifotony fanampanazavana. Milaza ho manohana ny sy ny fifidianana filoham-pirenena amin'ity taona ity ny SMV miroso ny fifampiresahana amin'ireo izay mikasa ho kandida momba ny vinam-piarahamonina naroso ny SMV raha toka tsy hisy ny kandida vonona hitondra izany vina izany dia tsy maintsy ho kandida ny filoham-panorona ity antoko ity raha ny nambarany. Milaza ny tsy matahotra ireo heverina fa antoko misongadina ny SMV izay nametraka fa ny olona no arenina saingy ny mahakasika ny fisiany endrika fampelezan-kevitra mialohan'ny fotoana no nambarany fa tokony ho jerena akaiky. Aminay zany diso tanteraka mihitsy ny fanaovana propagande mialohan'ny fotoana tokony fanajana ary tokony mipetraka ny règlement nazy mazava fa za mametraka mazava tsara hoe izay tsy matahotra alohandreo candidat lehibe satria fantatra hoe fahoriam-bahoaka le fahoriam-bahoaka zany tena zava-dehibe indrindra hoe maro mbola mahatsapa ny tenany fa tsy le maolona an'le olona mihitsy zany voasosy eto Madagasikara ka za mahafantatra rehefa tonga saina amin'ny malagasy amin'ny ora zay fotoana anaovana propagande dia maneho ny hevitra izay sy manao ny teknika rehetra isina amin'izay rehetra zay satria anony andro fampelezan-kevitra fa amin'izao zany zay dia manomana andreo dossier sy manomana ny rehetra ka tsy atahotra kandida vaventy eto firenena mihitsy zay raha manokana aloha zany dia miteny fa malagasy dia efa tonga saina eto amin'ny taniny ary mahafantatra ny zavatra tokony ataony dia averiko indray mandeha tsy manana vola amina milara hoetona zay rehefa voalohanay conscience sisa dia ny olona no arena aminay. Fa saika ny fifidianana trany no niteraka ireo olana efa niseho teto amin'ny firenena hatramin'izay isan'ny votoatiny izany olana izany ny mahakasika ny lalàna ifeny fifidianana ny mahakasika ny fandrafetana ny lisym-pifidianana ary ny mahakasika ny hevoka-pifidianana ankoatra ny fanehoan-kevitra izay voizindreo mpanao politika amin'izao vanim-potoana voalaza fa anomanana ny fifidianana izao dia manana ny fanehoan-keviny ihany koa ny olom-pirenena nambarana izy ireo tamin'izany fa tsy tokony atao horaraha ny mpanao politika ihany ny fanomanana ny fifidianana fa tokony omena sehatra ihany koa ny vahoaka tsirairay isan'ny takena ihany koa ho izy ireo ny fanabeazana ny olom-pirenena mba hisiny ny fandraisana andraikitra feno sy tsy ahalasa azy ireo ho fitaovana politika intsony fanampanazavana.
olana tamin'ny fanatanterana ny fifidianana teto Madagasikara hatramin'izay ny tsy fahatomombanany lisy mpifidianana eny anivon'ny fokontany. Maro amin'ireo mpifidy mantsy no tsy voasoratra anarana, na izany ireo efa nifidy na ireo vao nahazo kara-panondro. Misy amin'ireo efa tsy tokony hifidy ihany koa no mbola hita ao anatin'ny lisitra kanefa tsy tokony hanatanteraka izany intsony toy ireo olona efa maty sy ny gadra. Mbola lesoka ihany koa ny fomba fanatanterahana ny fampelezan-kevitra fa indrindra ny tsy fisian'ny mangarahara amin'ny famoahana ny voka-pifidianana izay miteraka savorovoro raha ny fanazavan'ireo olon-tsotra sendranay. Manoloana izany, ilaina ary zava-dehibe ny fanabeazana ny olom-pirenena, eo ihany koa ny fijereny fotony mahakasika ny lisy mpifidianana, mialoha ny anatanterahana izany tsy ampiverimberina ny olana nisy hatramin'izay. Tokony avela lalaka amin'ny safidiny rehetra, tsy ho reberebena amin'ny fizarana fanomezana samihafa ao anatin'ny fampelezan-kevitra raha ny fanazavana izy ireo hatrany. Zavatra ao anatin'izay zany tokony verifiena mety mihitsy aloha ny lisy fifidianana satria lasa rehefa vita fifidiana dia zay misy zavatra ohatr'izao dia lasa problème be izy hoe mangala vato ny sasana milaina mihitsy fanatanterahana zany tokony miomana melo mihitsy zany tokony hoe heritaona melo amin'ny fifidianana efa mbazarina ny olona sy manana amin'ny hoe hiarika fifidianana any amin'ny fokontany moa zany ny tena fijerevana fahamarinana amin'ny ny olana zany hatramin'izay tamin'ny resaka fifidianana dia amin'le resaka alavato tsy mandeha amin'ny fahamarinana mihitsy izay mitondra eo zany dia miezaka foana hoe ampandamin'ny tenana eo amin'ny alavato any zany ny tena olana. Ny olona zany tokony anana tena fahaleovantena mihitsy hoe tsy voavetivety vola, tsy manaiky hoe tambatambazana akanjo fa tokony mijoro tena fahaleovantena mihitsy tsy mora io zany tokony hoe programme anasan'ny candidat tokony apetraka any amin'ny ACC mihitsy hoe tia programme anasako dia fitaiko ao anatin'izao taona zao taona fa satria lasa voafitaka fotsiny le vao zavatra tsy vitany akory nefa ampanantena iny dia koa izy rehefa tonga ao zavatra foanana ny fizarana fanomezana ao anatin'ny propaganda satria lasa izay manam-bola fotsiny. Fa io zany tokony izay tena politika hoe zao ny ana ny korako firenena raha lany eo ady izay tokony entana olona miresaka vola sy siramamy sy vary sy mianina dia aveo le olona mahatra tokoa voafakam-panahy amin'izay fa tsy manana ny safidy. Fa iverenantsika kely ny lafim-baovao mahakasika ny fanabeazana natao sy ny androany teny amin'ny foiben'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena ny tiatsikasa nampiana ny mpampianatra FRAM afe ny fampiasana ny teny malagasy sy frantsay. Fanamafisana ny fahalalana manokana ho an'ireo mpampianatra moa izy ity fa ihany koa mba ifehezan'izy ireo ny fomba fampitana ny fampianarana ireo teny roa ireo raha ny fanazavana nomen'ny ministra Horace Cassien. Teny atoerana tompo tena sara. Ny fanjakana frantsay sy ny fanjakana malagasy no raha mimbona antoka anatin'ity tetikasa ity izay arahana amin'ny projet performe raha ny fanazavana. Tanjona moa ny ampiakarana ny faripahaizan'ny mpampianatra FRAM amin'ny CEG sy ny lycée eto amintsika. Ny teny hoenty mampianatra dia ny teny frantsay sy ny fiteny ofisialy dia ny teny malagasy. Antony roa lehibe zany zavatra tanjona roa lehibe no tratrarina amin'ny alalan'ity tetikasa ity. Voalohany ny fanamafisana ny fampianarana ny teny malagasy sy ny teny frantsay ho an'ireo mpampianatra FRAM ary eo ihany koa ireo mpampianatra izay efa amperinasa izay tsapa tamin'ny alalan'ny fanombanana natao fa misy tsy fahampiana be dia be amin'ny fifehezana an'ireo teny anankiroa ireo amin'ny fampianarana an'ireo teny ireo ary ny fahaizana miteny azy andavanandro. Amin'ny fomba ahoana moa ka tsy maintsy amafisina zany ny fampianarana an'ireo teny ofisialy roa ireo satria ireo no fampiasantsika andavanandro na amin'ny administration zany na amin'ny entreprise ka any aty an-tsekoly no anefena ny fahaizana sy fahaiza-manao ny zanakitsika ary manomboka amin'ny mpampianatra zany ezaka zany. Ankoatra ny mpampianatra azo ny fampiofanana ho fanamafisana ny fahafehezan'ny teny frantsay ihany koa ny mpianatra mba hanamorana ny fidirana eo amin'ny sehatry ny asa. Vola mitetina 5,3 euro mahery moa ny teti-bidy ny fanatanterana ity tetikasa ity izay aharitra 2 taona. Ady amin'ny fantrana, ady amin'ny tsy fahaizana mamaky teny sy manoratra dia tontoso androany teny Ankorondrano
ny fifanaovantsony mpiara-miasa teo amin'ny fikambanana ADEV sy ny ONG Green Cool ary ny fikambanana Teach for Madagascar momba ny tetsikasa fanavotana izay anomezana tombontsoa manokana ho an'ireo vehivavy sahirana. Iandy Miaratina no mitaritra ny Ansipriany. Vehivavy sahirana maheron-roanjato eny anivon'ny Fokotany maro eto Antananarivo sy ny manodidina toy ny eny Akorondrano, Ivandry sy ny maro hafa no hisitraka tombontsoa amin'ny fisian'ny tetikasa fanavotana ho tanterahana eto amintsika mandritra ny roa taona. Tanjona amin'ity tetikasa ity ny anodinina ireo fako avy any amin'ny orinasa lehibe toy ny taratasy, plastika, havadika akora fampiasa andavanandro ahafahan'ireo vehivavy sahirana ireo mahazo fidiram-bola ivelomany toy ny olon-drehetra. Tsy mijanona amin'izany ihany anefa fa hisitraka fampianarana mamaky teny sy manoratra ihany koa izy ireo raha ny fanazavan'ny tompon'andraikitra amin'ity tetikasa ity. Ny association ADEV izay miara-miasa amin'ny association manao recyclage na fako sy ny cours na alphabétisation dia izay moa zany maka an'ireo misy vehivavy sahirana eny anivon'ny Fokotany moa zany izay misitraka an'ilay projet fanavotana io zany projet anampiana an'ireo vehivavy sahirana eny anivon'ny Fokotany dia mahazo tombontsoa moa zany izy ao anatin'izay dia ny voalohany moa zany izy afaka ny zavatra ataony aloha zany maka ny fako io eny anivon'ny orinasa izany hoe fako carton, taratasy tsotra, bouteille plastique sy ny ohatran'izany dia fahatelo moa zany mba aizandreo vraiment mankiteny sy manoratra izay projet izay fa indrindra manampy an'izy ireo anana fidiram-bola satria anana fidiram-bola sy micrée asa. Androany moa nanantanterahana ny fifanaovantsony mpiara-miasa teo amin'ny fikambanana ADEV na ny Agir pour le développement durable et l'économie verte à Madagascar sy ny ONG Green Cool ary fikambanana Teach for Madagascar momba ity tetikasa ity fa indrindra ho fampiroboroboana ny fampananana asa. Ady amin'ny zava-mahadomelona rongony miisa telogony indray no saron'ny polisy avy eny anivon'ny commune Alasoura ny zabotsy fa 7 ny volana Jolay lasa teo amin'ny rond-point Ambomanambola moa no nahatrarana ireto rongony ireto tamin'ny alalan'ny fiara-miasa nisy teo amin'ny ponina manodidina sy ny mpitandro ny filaminana fanampanazavana. Tokotokony teo amin'ny roratolakandro teo no nahitany ponina tena manodidina ny rond-point mahazo ny Ambomanambola fiara iray nahitana rongony tao anatiny. Avy hatrany dia niantson'ny polisy moa ireto farany ka tratra araka izany ireo zava-mahadomelona izay nifono ao anaty gony. Tafandositra moa ireo olona telo nitondra ilay fiara ary mbola eo am-pelatanan'ny komisaria etsy Alasoura ny raharaha. Mitondra fanadihadiana sy ny fikarohana ary manantena ny fiara-miasa amin'ny vahoaka hatrany manam-pahefana. Ny fomba nahazoana izany vokatra izany dia ny fiara-miasa teo amin'ny vahoaka manodidina ny toerana io izay nampandre avy hatrany mpitandro filaminana. Tsara ho fantarina ihany koa nefa fa misy fiara lehibe ana société moa zany izy io mitondra vehivavy roa dia lehilahy ray izay mitondra ny rongony telogony ireo izay mbola tsy fantatra aloha hatreto hoe alefa makaiza zany rongony zany dia vao nahita mpitandro filaminana moa izy ireo dia lasa nirifatra izany na tsy zany dia misokatra ny fanadihadiana. Eto zahay mpitandro filaminana dia manao fanentanana amintsika olom-pirenena mba ho sahy hitoroka sy laza ireny mpivarotra rongony na zava-mahadomelona ireny aty amin'ny polisy pirenena. Izahay dia mampitandrina amin'ireo izay mbola minia manao ny asa ratsy toy izao satria tsy andeferanay ny fanaovana ireny satria manimba ny fiarahamonina indrindra ireo ankizy mpianatra mbola any amin'ny sekoly na amin'ny CG na lycée izay fantatray tokoa fa misy zany ny ito amin'ity faritra ty rehefa nandraisanay andraikitra moa fa maro ny fanentanana sy fampiresahana teo anivon'ireny taletsekoly ireny. Ako ny lalao eo amin'ny fiadinan'ny tompon-daka maneran-tany eo amin'ny taranja baolina kitra izay ataon'ny Russie dia tafakatra amin'ny dingana famaranana i France rehefa nandavo any Belzika tamin'ny isa iray nohatra nandritra ny lalao manasa-dalana voalohany izay notontossaina omaly alina
fantatra amin'ny lalao izay fanaovany Angleterre sy Croatie amin'ny lalao manasadalana faharoa izay ho tombotsaina rehefa avy eo kosa no hifanandrina aminy ao anatin'izany lalao famaranana izany izay ho tombotsaina ny alahady fa 15 ny volana jolay ho avy izao ao Moscou. Fanadihadinina mahakasika izay. Raha toka ny ekipa belge moa no nanana possession de balle be indrindra omaly tamin'ny fihaonan'ny fanaovany tamin'ny France ary nanana filalaovana sy fitondrana lalao tsara dia hita taratra ihany fa nisy ny malformation tamin'ny mpilalao teo amin'ny attaquant izany. Nanao contre-attaque kosa ny ekipa frantsay ka nahazo corner izy ireo ka teo namono ny humidity ny baolina tamin'ny lohany. Tahorin'izay dia samy manana fahefana momby baolina ny ekipa rotonta fa samy tsy nisy nahafaty ka ny farana teo amin'ny sarainy ohatra ny lalao. Tafiakatra amin'ny lalao famaranana amin'ny alahady izao i Frantsa arak'izany arahana rehefa avy eo kosa ny lalao ifandonan'ny Angleterre sy Croatie. Marina moa fa efa fanimpitony izao ireto ekipa rotonta ireto no nifanandrina. Dia izay koa tompoko lahy sy tompoko vavy no masaka azony anaroso anao indray tamin'ity alina ity. Isaorany ianao naharitra nanaraka anay hatramin'ny farany. Mame fotoana ho anao indray ny sampana fampalalamba avao amin'ny rampitso mametraka ny veloma mandrapita fa tompoko lahy sy tompoko vavy.